alakamisy ity, alakamisy a hitondrako trondro, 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 trondro izay ampiasainao eto dia afaka ampiasainao amin'ny zavatra rehetra, fa safidiana manokana ny sakafontsika anio, ramatoa, dia mini poisson Bellevue. Zany hoe rehefa mandeha raharaha zany ianao dia misy an'le poisson Bellevue foana ery aloha ery a ho karakaraina. Izay somary efa nisy fikarakarana natomboka mialoha ihany aloha, fa ny tsara zany dia mampiasa trondro ianao a, trondro tsy mitetika ohatr'izao zao zany ny ampiasainao ty zany zao a. Merlan ty nampiasainay ty a, dia efa nampangotrahana tamin'ny ranotsira, dia efa nesorina ny nofony a, dia efa nahazo nofony ohatr'izao tsika. Ty zany ny nofony ty nesorina, ty koa mbola nofony ty a, dia efa akora ihany zany teneniko anao zany a. Misy ihany koa ny ovy miaraka aminy a, misy ihany koa ny zava-maitso ampiarahantsika aminy a, huile d'olive tsy adinoana amin'ity, misy mayonnaise kely, mayonnaise kely ty a. Ary ny tena hoe mampi-Bellevue anazy zany, mba ho hitazomantsika ny lendrik'ilay trondro, dia lohatrondro a, efa ty zany a na ataontsika eto. Tsotra kely ny fikarakarana azy ty. Aleo aloha a atoroko anao ary izay zavatra hoe tsotra kely izay, tsotra kely zany hoe azonao atao ny mamerina azy a. Alainao ohatr'izao ny ovy a, efa masaka ty ovy ity a, dia potserinao, manao potsitr'ovy ianao, masahanao tsara ny ahy zany. Masahako amakodiny aloha izy ity a, dia avy eo amin'izay a esorina ny hodiny a, dia mahazo karahan'izao zao ianao zany zao. Rehefa hitanao hoe tsy ampy ny ovinao dia ampio, fa tsy maninona mihitsy. Rehefa tsika ato ohatr'izao ny fikarakarana, potserina tsara, tena hoe tsy hisy hitambaingana mihitsy. Dia efa tia ankilan'ity ny nofotrondro a, dia alefa miaraka aminy eo. Efa tsisy taolana tsony iny a, efa tena tsisy taolana tsony iny, fa efa niala tsara ny taolana zao. Raha hitanao hoe mbola tsy ampy ilay nofotrondro dia tsy maninona, satria moa ty zany efa nesorintsika daholo ny taolana, dia nesorina ihany koa ny hodiny. Dia eo izy ianao a mikapokapoka azy eo. Zany hoe ny tanjontsika zany, sady ataoko aty mba manalavitry ny erikerika mahatondra-drano a, ohatrohatr'izao, dia mba amerina ny endrik'ilay trondro indray zany a, ohatran'izao. Fangaro tsara izy zany zay hitanareo any an-trano a, ao a hitanareo any an-trano a. Dia asiantsika zava-maitso kely fa voatetika madinika tsara mihitsy a ny zava-maitso. Tsy maninona fa averintsika potserina indray mandeha indray, sady manapotsitra an'ilay ovy ihany koa no ao izy any ao. Mariana fa ny rano nanaovana an'ilay trondro somary efa nilaroana sira. Vita izy zany zay a, dia asiantsika sira kely ihany, na dia hoe eo aran'izay tsirony zay a. Rehefa hoe nisy sira ilay trondro a, dia ao dia asiako mayonnaise kely fotsiny zay tianao, mayonnaise kely fotsiny mampitambatra azy a, sady manome tsiro azy. Afaka misafidy ianao hoe ajanoko hatreo ny ary volasoa dia hohaniko amin'izay fa tsy hanao intsony a. Za tompoko tsy hanao tsony ka reraka be ny sandriko. Ohatr'indrany hoe mikapoka mayonnaise ireny ianao, fa aloha ingaiko kely ohatr'izao dia ataoko moramora ohatr'izao. Reraka be ary tsy moramora ihany kaiky ny asan'ireny olona manao sakafo ireny, fa tena marary be. Zay vita ny potsitr'ovy a, misy nofotrondro a, misy mayonnaise a, misy sira, misy zava-maitso a. Tsy olana mihitsy raha mbola asianao antra hafa. Dia tsika ataontsika maka endrika trondro amin'izay ary ilay izy ao a. Ny tapany voalohany zany zao iny alefantsika tsikelikely ohatr'izao. Rehefa manao azy dia manao ny rambony indray tsika, mbola ho apetrakantsika ilay ambony rambony eo rehefa avy eo aronsary. Ny toy ny raharaha manga ny firenena moa zany izy ity a, dia mila isika kirany. Safidy zany ianao, na ianao ampiasa karaoty na ianao ampiasa courgette, zay rehetra mety atao kirany a. Dia somary karaoty no ampiasaintsika eto zany, karaoty zany no ampiasaintsika. Dia maka endrika ohatr'izao a, somary boribory kely ohatr'izao, karaoty zany no ampiasainao a. Dia mino kosa angamba fa tsy ho arahanareo hatramin'ny farany eto ny fametrahako tsirairay an'ity, fa rehefa avy eo hitanareo hoe ohatry ny ahoana izy rehefa vita zay ara. Fa dia asiantsika maitso manaingo azy. Afaka ataonao be maitso, afaka ataonao kely maitso. Raha vao be loatra izy dia lasa, satria zany mety hoe mbola misy alga zany any anaty rano any e, hitanareo zany misy alga. Dia zao zany asianao kely zava-maitso ny trondro mato, ary faranantsika amin'ny atody kely izy zany. Dia ko satria koa moa ny trondro tena tia mihinana atody, dia asiantsika atody kely dekoany a ety anoloana ety. Tsy manina fa doublentsika kely ny trondrondria, ny atodindrifa ndria raha mampalahelo karakarainay a, ataonay dekoky a. Mazotoa homana.